Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbola tsara, mbola tsara moa antsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Tsika ty ma mivavaka amin'ny Ndragnahary fo amin'ity fotoagna le 25 ty mba handeha soamatsara, mba hiala eky ity chetoany mitondra tananan'i Madagasikara ty. Tsy mba tsy nisy chetoany ma farany président Bahara. Président tsisy fierté miaraka amin'ny forombotronany zegny e. Ke za mi-adresse aminao ma Andriamatoa Tassiano Rakotomanga igny Betrondrakotra igny. Anaran'ny magnano costard fo fa izy zegny olo posegna. Posegna boaka afara mbela am costard ary ambara fa olo intelligent izy igny agnabon'ny place ary kanefany tsy haiko edy fivolagnana izy. Na change magnano costard mbola misy loha. Fa ty gouverneur nareo ty Tassiano Rakotomanga ty c'est un gouverneur pourriture. C'est un gouverneur tsy mendrika izy mihitsy ny place déjà izy un gouverneur tsy nifidim-bahoaka. Mampalahelo zegny raha tokony andeha fidim-bahoaka andeha apetraka tsy amy rariny zegny place-nany, magneky izy. Ino dikany? Fitiavagna io place ary fitiavagna andeha hagnitsakitsaka vahoakan'i Diana parce que razambenany tsy boaka ao. Merci gouverneur tsy findim-bahoaka. Fa anao mahay vahoakan'i Diana io am magnaraka fa tsy hifidy olo baka karaha anareo io eky. Fay rô, voa rô parce que tsy zanakandrô nitondra tanindrô io, avia ny tanindrô io nilentiky, nandevozin'olo, tany masin'ireo jiaby nandevozin'olo, lavanindreo jiaby olo baka agny. Am club 48 capitale ao mangala valeur ny lavanindrô, mangala recherche ndrô volamenandrô jiaby, mi-coloniser fiainagnandrô, mandetiky fiainagna ny zanakandrô. Mais ny adignandrô fa Taninarivo ao koa na agnisan'ny victime. Parce que reo club 48 aby ty boka tsy afaka hamelogno olo jiaby Tananarivo ao. Tsy maintsy maintsy zanazanak'Andriandriana, Borozan'i Malandy aby ty, regny fo zegny valivalagna alefa andafy alefa aty, miantra beka zegny mba ho hisy inte- farany olo intelligent am tanànan'i Madagasikara io. Zegny nandrobatagna antsika jiaby avy am faritry. Tsy hoe zanak'antsika boka avy agny am faritry bado non, reo tsy bado fa nabadoagna. Nonino? Tsy ambela mangala diplôme maro. Fagnavakavagna raha navoa reo. Ary club 48 aby reto haindreo olo napetraka andreo tagny tam la côte tagny. Haindreo. Karaha ataon'i Ntsay Christian regny, karaha ataon'i madamo Jocelyne Maximo, karaha ataon'i igny Tasiano Rakotomanga igny, nilatsaka koa moa PDS koa mbola zanak'Androa fo bôka regny. Apetraka ao. Tsisy ny votem-bahoaka reo jiaby zegny. Tsy mba mandinika anareo? Anareo jiaby mi-contrôle tanànan'i Diego io tsy ny fidim-bahoaka. Mba olo ny fidim-bahoaka ao edy monsieur le maire, izy manadosonareo igny. Misolo anareo tsy fidim-bahoaka PDS io. Olo ny fidim-bahoaka an-tanàna ao, izy bora reglage igny. Ndraiky ombiagna tany misy député roe, araiky roe direct io miaraka midirige tanàna io. Araiky parti orange, araiky parti indépendant. Ndraiky ombiagna zegny. Vahoaka tsy nangataka raha karaha zegny, vahoaka nangataka député araiky député ndreo. Noho nanareo mila hi couvre ty madame Jocelyne ty tam raha jiaby nataony fagnavakavagna zanakany côtier ao am pouvoir ao nampidriky zanakan'olo avy agny ampovoantany mi controle tananan'Ankaragna io zegny raha nataony madame Jocelyne Maximo ndraiky halitra nagnabado vahoaka tam tany Diana io ary namono koa rô maro namany any vonenareo. Madame Jocelyne, Tassiano Rakotomanga a, maro namanay maty, poisonné-nareo tsaraikiaraiky. Izy ma nataonareo tamin'ny mamanay Nini Donia igny. Anareo mivolagna raha jiaby igny ho adignan'olo, apetraka an'olo moramora ny fiaignanareo, ndraiky anareo fa miditra amy criminalité gouvernement nareo fa mamono zegny olo mivolagna samborigny, ho vonegna amy prison popopogna. Anareo boka tsy endriky mahay rariny raha nataonareo amin'olo aby io, fa za mahay ino dikany emprisonner-gna zegny. Zegny avian'ny za koa natatra anareo, parce que prison namany faty, olo koa fa nigadrainareo ao izy niboaka tsy namaly anareo, tsy endriky navoa choc izy zegny tamy fiaignananany, parce que prison io namany faty, fa karaha ataoko fa navy nigadraigna io, za koa nahazo anareo, za tsy membre anareo fa za tsy mikidikidy aminareo. Za tsy mikidikidy aminareo. Parce que olo koa fa nasaky nampigadra za, za mahavita magnity lohany. Na zanany tôjiko mbola voneko parce que za mila raha mamparary fôny izy koa izy tsy azoko. Taova agnatin'ny eritreritry zegny. Kary navy ny fotoagna atsika zô andeha hidriky amin'ny fahamarignana amin'io tanànan'i Madagasikara io. Kary miangavy anareo vahoakan'Antsiranana, mijoroa mitsangàna fa lera amizay atsika zô io andeha hiady avenir ho an'ny zanakatsika, ny taranakatsika. Mba ao akaiky atsika mba tsy andeha agnapetrapetraka karaha io fo fiaignana ny zanakatsika fa zao occasion tsika mitsangana, zao occasion tsika magnapetraka ny avenir ny taranakatsika mandimby. Mba hitan'ny masontsika raha jiaby mitsangana fa tsy ambigny anao fa ho faty, maty zay vao andeha hagnano avenir ny taranakanao, tsy mety zegny. Zo lera mitsangana fa tsika te ho faty atsika jiaby am donia ty mba hiala donia ty fa tsika misy taranoka napetraka atsika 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 koa mankatia taranoka atsika napetraka atsika aby io lera tsika zo ndeha hiady izy aza ambela eky taranoka anareo ndeha hitsikitsandro mpisolelaka aby io aza ambela eky taranoka anareo andevoziny reto club 48 reto tany masinareo jiaby alafo Tsy any ndraiky nisy olona ndeha nitsikoroky tany Masina Antananarivo ary io anio arova ao. Fa olo koa fa nikitikininareo dikan'izay fa tsisy respect am fokonareo. Ka zao lera ambara za force nareo. Lehilahy volaindreo zay tsy magnano string. Ke miboaha nareo guerrier ny tanàna Diego io fa lera zio. Ataova geste nareo zahako ry havako aby. Ataova geste nareo zahako fa zio lera. Ary kindrenareo tsara beky ny tragnondreo ny detourner vola nareo jiaby tao nampijaly zanakanareo aby io. Aza ambelanareo salama ry havako aby. Aza ambelanareo salama. Parce que zanakanareo tsy nambelandreo salama, zanakanareo tsy nambelandreo nisy espoir, zanakanareo nambelandreo tagnatin'ny fahabadoagna. Anareo koa nambelandreo tagnatin'ny faty. Même olo marary tokony andeha ho janga avy l'hôpital maty. Parce que tsisy raha andeha tokony andeha agnifasa andeha agnifany dokotera zegny. Mba mahaiza eky anareo leo andeha hanonga Antananarivo hagnano passeport andeha hanonga Antananarivo andeha hagnamboatra taratasin-tany andeha hanonga Antananarivo andeha hagnano fasikila andeha hiasanareo misambo tam taloha raha zegny am tanàna ao vahoakan'i Diego io maro mandeha miasa misambo mba misy am lomandreo taranakandreo port io napitriky vola be tam vahoaka teo secret io napitriky vola be tam vahoaka teo nivonendreo raha jiaby parce que namonoagna zigny Tsy hoe zigny natondreo fa nivonegna fourcher parce que rô andeha hangala izy. Rô koa mandeha mivola fa raha ty mi-privatiser-nay Mamy Ravatomanga, Mamy Ravatomanga aby koa tsy raha andeha hangalanareo tompotany eo andeha hiasa amizao ao. Izy hangala technicien na nangala olonazy jiaby boaka Antananarivo. Fa nambarako anareo Mamy Ravatomanga tsy olo aby boaka amy tanàna ao zegny raha andeha alaina aminareo ao. Io tsy ninareo eky. Sirama nandeha nalefinareo aminany. Est ce que olo miasa am sirama ao jiaby ankamaroazany olo boaka am tanànan Ambilobe io ao? Non! Agny boaka Antananarivo nalainy. Ke olo mpisolelaka jiaby mipetraka aminareo ao i Rachim jiaby io magnaposy ty Mamy Ravatomanga ty. Magnaposy Mamy Ravatomanga beka mamono vahoaka Ankaragna io. Hypocrite fo raha nataony regny mitady place mitady pouvoir i Rachim regny. Tsy nankatia tanindrazagna andreo reo naviany komanko feno nagnaraka tambily be jiaby io parce que izy tsy nizaha ino raha fadirazagna anakah. Izy tsy nagnaja razagna anany. Tellement Ndragnahary ny heloko, razagna anazy ny heloko a! Izy raha nandalo am pont mahavavy io, ao fanasagna taigny komankory raha jiaby, tany masigny jiaby io. Ke mivoleza eky anareo magnaraka mivote karaha ataon'olo ashimo regny, fa regny olo tsy managna atidoha fa olo andeha hisolelaka fo fiaignana regny, magnano geste aminareo amin'ny olo ankatikaty ny tanàna io ao fa izy managna, anareo tsy managna. Izy ravoravo ndraiky mahita olo boaka Antananarivo managna karaha ataony fa tsy anareo tompotany karaha ataony niriany ho managna. Raha irina aminareo itondrasany de l'huile ndraiky kapoakam-bary. Mampalahelo, tegna mampalahelo. De l'huile ndraiky kapoakam-bary ndraiky henan'aomby. Taranakanao nde traitenao karaha amboa. Sagnatria ny vava zegny nefa ny razambenao ao. Valeur am tanindreo eo tokony mahavelogno reo anao amiagna club 48 kely boka anao mandeha misolelaka agny anao avy magnamia gonim-bary amizay amindreo. Zegny fiainagna zegny. Io boka volagnindreo zegny kirendrigny mandrôla aman-tsilagny. Ke lera ho avy amare za matoky lera io tsy mipody afara e! Nareo koa mandry aligny agny magnanaova nofy tsara bekiny fa tsisy olo mpody afara eky amina raiky ty parce que zana gasy leo tsy migiaka rano madio, zana gasy leo. Mijaly. Zara gasy leo fagnitsikitsahagna zo maha olombelogno rô. Eran'i Madagasikara raha zegny. Kary mirary soa anareo za vahoaka malagasy atsika jiaby ma zegny za ty moa tsy maintsy milatsaka sur place. Tsy maintsy. Parce que ravoravo ny fonakà kofa maregny vahoaka malagasy kara ataoko nitsangana hiady zo ny tarankanany, tarankatsika zegny. Ary lehilahy zegny tsy mataho-paty, lehilahy zegny mijoro, miady jusqu'à ny farany, jusqu'à dernier souffle, on va mener jusqu'à la porte de l'enfer ce diable. Miaraka amindreo raiky reo mpisolelaka jiaby io aby io. Reo teo am volagna faharoa nahita sirony ty tgv ty. Mais siron'ny tgv mpizava tsika roa tsara bekiny karakory siron'ny tgv zegny fa tgv ndrô io io magnidiandia rô io parce que vitesse nazy io mare loatra baka ary mare ialan'ny tgv io am tanàna ao ke anareo mpisolelaka môramôra vavanareo fa plus que anareo mivolagna plus que anareo mampitriky essence agnatin'ny tokantragnonareo. Ny haiko aminareo fodia vava. Afodia vava. Menace fa vita. Ary zegny ny menace za nagnambara hoe fa avy aty anao. Fa zay magnefa billet nao aller retour. Alifasa amizay boka volanareo zio io, mba tiako mamaly io olo igny am fotoagna zio io, alifasa volan'ny billet nakah fa za zio mangetaheta ty jotso malaky. Fasa volam billet. Ame za volam billet za magnambara anareo fa za fa antanàna. Za hijotso. Parce que lera fa marikitry. Mitady fagnampiagna boaka aminareo za. Parce que nareo mpisolelaka boka nagnambara fa hagnefa volam billet nakà. Valianareo valiny réponse ty, za mitady volan'ny billet io fa za ho avy. Merci beaucoup ry havako aby, Assalamo alaikum wa rahmatullahu ta'ala wa barakatuh, que Allah nous facilite nos chemins. Soit la victoire avec nous insha Allah ta'ala avec le peuple Madagascar mba hahita zegny haravoravoagna am tanindrazagna misy izy fa tsy andeha hangataka lalandava fô amin'olo. Mba hahita moyen reo ampinanagna zanakandreo, ampianarindreo zanakandreo, ahitagna espoir zanakandreo mba mandeha mianatra agny ivelany mba ho olom-panjakana amina marais fa tsy andevom-panjakana. Misaotra ry havako aby.